Lanitra miarahaba antsika indray amin'izao andron'ny sabotsy izao. Vinavina ny toetrantsika rahampitso dia hitantsika misy an'ity andian-drahona aty atsimon'ny canal de Mozambique aty izany dia vinavinana mikasika aty amin'ny morontsiraka atsimon'ny nosy aty dia izany hoe hanorana izany amin'ity atsimon'i Madagasikara ity. Ny any an-dranomasina moa dia mety mafimafy ny fitsoky ny rivotra aty amin'ny morontsirak'i Morombe hatraty amin'ny morontsirak'i Mahanoro aty dia mety hahery na hanonja be ny ranomasina ka mila mailo ny mpiandriaka amin'iny faritra iny. Toy izao ny vinan'ny toetr'androntsika rahampitso maraina. Araka ny notenenina teo, misy an'iny andian-drahona vinavinaina hikasika an'ity atsimon'ny nosy ity izany dia Orana izany aty amin'ny faritra atsimon'ny Nosy aty izany amin'ny faritra atsimo andrefana, Androy, Anosy ary ny faritra Ihorombe iny. Hisy orana malefaka koa ny aty amin'ny faritr'i Sava aty. Faritra sisa moa dia rahona vitsy nefa andingo ny rahona sy masoandro fa misy zavona ny aty amin'ny faritra afovoantany sy amin'ny ilany andrefan'ny Nosy iny ny vao maraina. Raha ny vinavinan'ny toetr'androntsika rahampitso hariva indray dia Andrahona hatrany ny faritra aty amin'ny faritra atsimon'ny Nosy aty dia mety mbola hisy orana ny amin'iny faritr'i Menabe sy aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy faritra Anosy iny. Mbola mitoetra koa ny orana aty amin'ny faritra Analanjirofo sy faritra Sava aty amin'ny faritra sisa dia iny rahona sy masoandro na hibaliaka ny masoandro. Raha ny vinavinan'ny mari-panantsika rahampitso maraina indray dia Saika misy fidinana izany ny maripana raha aty amin'ny faritra sy faritra atsimo aty satria tafidina hatrany amin'ny 14 sy 15 izao raha ny aty amin'ny faritra atsimo. Ny aty afovoantany moa dia tafidina hatrany amin'ny 4 degré celsius amin'ny faritra Vakinakaratra iny. Raha ny maripana tolakandro indray dia nahitana fidinana koa ny maripana ambony indrindra iny aty amin'ny faritra atsimo aty ihany satria dia tafidina hatrany amin'ny 24 hatrany amin'ny 26 degré celsius izany ny faritra atsimo aty. Ny afovoantany moa dia eo amin'ny 18 sy 20 degré celsius. Ny faritra avaratra andrefan'ny nosy moa dia tsy nahitana fiovana firy ny maripana. Toy izao indray ny vinavinan'ny toetr'andro amin'ireto tanàn-dehibe ireto. Mandihy rahona sy masoandro any Paris sy Nairobi ary hibaliaka ny masoandro any Johannesburg. Ny toetr'andro amin'ireto nosy manodidina antsika ireto indray dia hitantsika saika mibaliaka ny masoandro any Mayotte, Seychelles, La Réunion sy Comores. Fandihy rahona sy masoandro any Maurice. Izay indray ny afaka atolotra amin'izao hariva izao. Metraka ny mandra-pihaona indray. Veloma tompoko.